fa 2020 volana oktobra vita soamantsara ny JMJ eto a Majunga hitantsika amizao fa rehefa ny lalana mody reto tanora ny paroisse cathédrale ho an'ny Fort Dauphin antanitsika tsikiraikiraiky reto pèlerin reto monsieur Toto vita ny JMJ ahoana ny fiatsiapo ny fiatsiapoko dia faly mihitsy nahazo fampianarana isan-karazany tamin'ny nandritran'iny katesisme nataony évêque ary nafinaritra dia nafinaritra satria ny fanakalo hevitra ny fampizarana eo amin'ny tsaikefananany samby mpiofana isan-karazany ka zay indrindra no antenaina fa misy rispo tokoa teo amin'ny namana sy ny mpizaika rehetra. Magnarak'izay ino mba zavatra hoe tsapanao voandalana hoentina amin'ny tanoratsika mitovy aminao indrindra ho an'ny paroisse cathédrale manokana amin'izao fivahinana masina tia Majunga zao. Ny voandalana ho indesiko dia ny fahatsapana fipikirana amin'ny Maso Maria satria ny temo zay voaboasana nataony Ray aman-dreny évêque tao dia mikasika any Maso Maria ny temo hoe aza matahotra ry Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao, aza matahotra koa ry tanora fa sitrak'Andriamanitra ianao. Iangaviana itsika tanora rehetra ao amin'ny paroisse cathédrale mba hiaraka hivondrona satria zahay zao ny solotena tany fa atao any amin'ny Tsirabe mba hisy any 1000 mahery any ny tanora rehetra zay ho tonga any Tsirabe. Zay zany ny tandronao tsatsara. Merci ianao eto ndray moa zany dia madame Ania zay azo lazaina fa ray aman-dreny zay mikoachea an'ireo tanoratsika avy any amin'ny cathédrale. Inona no azo ambara madame Ania? Azo ambara aloha dia vita soamantsara ny JMJ taty Majunga dia afapo tokoa ny tanora ary nahazo aim-panahy vaovao indrindra tamin'ny tamin'ny JMJ Majunga hoe aza matahotra ry Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao dia le tahotra zany ny tena ny base toerana teto a Majunga hoe matahotra aza matahotra ny hijoro aza matahotra ny homasina zay ka misaotra anareo ray aman-dreny rehetra avy eo Fort Dauphin nanampy anay tamin'ny lafiny arabola sy fitaovana nahatongavanay aty Majunga. Dia araka lazaiko teo hoe ianao ray solotena ray aman-dreny aty zay azo lazaina hoe tena hita taratra misy fa nanampy an'ireo tanoratsika. Inona no mba hafatra zany ho an'ireo tanoratsika sy ho an'ny tanoratsika zay tsy afaka nandeha namonjy an'ity JMJ ty taty Majunga? Ny hafatra ho an'ny tanora zay sy miafaky namonjy taty Majunga aloha dia mety maro ny sakanazy nahatongavan'ireo tanora ty fa magnome toky anareo zahay fa amin'ny JMJ 2021 zay atao ao Tsirabe dia hiezaka zahay handefa tanora maro zany hoe zany amin'ny lafiny sarandasy ao na iza zany tanora te handeha dia miezaka zahay mba hoe hampandeha mba hahamaro ny tanora zany fa tsara ny JMJ fa tena azahoana aim-panahy vaovao izy. Ok, merci. Madame Sera, ray aman-dreny niaraka amin'ireo tanoratsika tonga aty Majunga. Voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra isika tamin'izao nanomezany fahasalamana tombonandro ka nahafahantsika rehetra niatrika ny JMJ andiany fahasivy. Koa manentana antsika rehetra koa amin'ny fanomanana ny JMJ manaraka andiany fahafolo zay hatao any Morondava. Dia nizao zany tsika tokony fa hiomana mikasika an'izay satria raha atao totomoto koa tsy rasatry lavitra ny lalana ka amin'izay mba afaka miatrika ny JMJ andiany fahafolo. Lohan'ny VTP ao amin'ny cathédrale vita ny JMJ président, inona no azo ambara? Ho anahy manokana zany
Ny fahitako anazy mitondra hery vaovao ho an'ny katedraly, mitondra hery vaovao an'ny diocèse satria samy afa-po aby ny rehetra, na tamin'ny resaka katesisy zay na tamin'ny fanomanana zay, ary azo lazaina fa misy fijery vaovao, misy fijery vaovao azo entina, azo alain-tahaka, azo tarafina ary azo ampiasaina amin'ny diocèsetsika sy indrindra amin'ny paroissetsika katedraly. Dia atao hoe dia mbola miarahabantsika rehetra moa zany amin'ity maraina ny andro alatsinainy ity, alatsinainy fa 2020 ny volana oktobra. Hitatsika amin'izao araka regny interview natao an'ny tanora sy ny ray aman-dreny regny fa dia amin'izao alatsinainy zao no hiainga miala eto Majunga ny mpizaika rehetra avy any Fort-Dauphin handeha hamonjy ny fidina amin'izay amin'igny lalana miala eto Antananarivo hatrany a Fort-Dauphin. Ny azo lazaina aloha dia nahazo fahasoavana reto tanora reto tamin'ny lalana regny fampianarana maro samihafa zay nomeny fiangonana tamin'ny lalana regny eveka maro isan-karazany regny. Omaly moa zany ny lamesa lehibe famaranana ny GMJ teto Majunga no sady nahazony ihany koa ny indulgence générale avy fiangonana tamin'ny lalany ireo eveka tamin'izay omaly izay. Efa henontsika ihany koa fa nisy ny changement na resaka Lacroix, izany hoe ny fifanolorana Lacroix ka dia ny Lacroix ny diocèse ny Fort-Dauphin moa zany dia lasa ny Morondava ary ny Morondava no lasantsika tamin'ity GMJ fa sivy ity. Henontsika ihany koa tamin'ny fanambarana lehibe omaly fa dia Antsirabe no handray ny GMJ fa folo ka dian'izao dia efa manentana antsika tanoran'ny fiangonana mbola misy 3 taona izay. Maro be tsika tonga taty Majunga mino fa ho maromaro mihoatra an'izay koa ny ho any Antsirabe satria azo lazaina hoe mba kaikaiky i Antsirabe. Araka regny fanentanana efa nataon'ny tanora zanatsika regny dia maro ny fahasoavana azo ireo taty ary ny fanirina mba hizara an'izay fahasoavana zay ho an'ny tanora namany rehefa tonga any Fort-Dauphin. Ho anareo tanora zay mba nieritreritra ho namonjy ny GMJ ka tsy tonga taty aza malahelo fa mbola misy ny GMJ koa manaraka dia iezahatsika ao anatin'ny fiangonantsika mba hanao fanentanana dieny zao sahady fa tsy miandry fotoana akaiky vo iomana fa mbola misy 3 taona dia efa momanina dieny zao mba amizay mba maro koa tsika ny afaka mamonjy ny GMJ indrindra ho anareo tanora ho any Antsirabe amin'ny 2021 fa dia mamerina ny fisaorana zay efa nataon'ny tanora fakatelemana ho an'ny fiangonana katedraly manokana, ho an'ny mopera, ny komity mpiangonana. Zay azo lazaina hoe nanampya ny nahafana nandehanareo tanora reto taty Majunga. Ho anareo kristianina zay namaly regny fangatahana regny amin'ny alalan'ny vola, ny kety maro isan-karazany, ny fanampianaram-pitaovana indrindra ny fotoananam-bavaka dia makasitraka makatelina misy olo tena reto tanora maro be reto fa dia henikazany mboninahitra izy ireo no ny fanampiana avy amintsika fa dia ny fahasoavan'Andriamanitra nirosaka amintsika raiky aby indrindra ny fitantanan'ny Masina Maria araka ny thème taty hoe aza matahotra ary Maria fa sitrak'Andriamanitra ianao dia zay ihany koa naverimberin'ny eveka hoe aza matahotra ary tanora fa sitrak'Andriamanitra ianao. Ka izay dia ho atsika kristianina rehetra fa tsy ho an'ny tanora namonjy ny GMJ teto dia mankasitraka mankatelina ho atsika mianakavy. Saotra tompoko. GMJ Marie-Joseph GMJ Journée mondiale de la jeunesse GMJ Marie-Joseph GMJ